Miditra ny tapany faharoa amin'ny logité isika ary tsika no iresaka ny vaovao politika, sosialy ary fanatanjahantena ary mariana kely fotsiny ho asika rehetra izay manaraka anay amin'izao fotoana izao dia efa hitanareo izany ny fanarahana ny Jumin tapaka kely ny Jumin androany tontolo satria dia nisy ny fanamboarana sy fametrahana fitaovana vaovao raha ohatra misy namanareo dia apitao ny vaovao fa mila manao recherche kely izy ireo izay vao afaka mahita indray zany ny Jumin raha sendra tsy mahita amin'izao fotoana izao. Izay ny amin'iny eo amin'ny vaovao politika dia avy amin'ny filohan'ny tetezamita no narenesambaovao voalohany amin'ny androany anainga ho an'ny Tanzania ny tenany milaza fa hitady vahaolana ho an'ny firenena amin'izao krizy mandalo izao. Manoloana ny tsy fitovin-kevitra samihafa miseho mikasika ny raharaham-pifidianana dia vonona ny andray andraikitra amin'izany ny filohan'ny tetezamita Andry Rajoelina amin'ny alalan'ny fifampitoniana eo amin'ny samy filoham-pirenena. Nalamafy ny tokony anajan'ny vahiny indrindra ny JICM ny fiandrianam-pireneny Madagasikara ny filoha ny faha 18 ny volana Jolay teo izay nalefa ny tena nivon'ny CPS. Nambarany tamin'izany fa toy ireny baiko sy didy jadona ireny no voalaza ao anatin'ireo teboka 7 napetraky ny JICM. Arak'izany, iona amin'ny filoha Tanzaniana ny Jakaya Kikwete ny tenany mialoha ny iazony any Tanzania nefa dia nisy ny valandresaka nataony tamin'ireo mpanao gazety. Rahantsika malala, rahantsika mahita ankehitriny ny tsy fitovin-kevitra eo amin'ny fomba anatanterahana ny fifidianana eto Madagasikara. Amin'ny mahafilohan'ny tetezamita ny tenako dia voalohany ny andraikitra sy ny adidy tsy maintsy atao. Ny voalohany dia voalaza ny lalam-panorenana fa tsy maintsy miafatratra ny fiandrianam-pirenena Madagasikara ny tenako. Faharoa, manoloana ny toetra raha misy dia tsy maintsy mikatsaka sy mitady ihany koa vahaolana amana ny olana misy eto amin'ny firenena. Noho izany dia anainga ny tenako zao amonjy ny fotoana ny fanomezako ny fanomezanay dia ny tenako sy ny filohan'ny Tanzaniana zany hifandinika resaka ankitso-po mba hahafahana mahita vahaolana amin'izao zavatra mitrangy eto Madagasikara zao. Zavatra tsara fantatsika fotsiny dia ny hoe ny JIC izay tonga teto Madagasikara dia nivoana ambassadeur, ny troïka dia nivoana filoham-pirenena ka filoham-pirenena samy filoham-pirenena zany no iresaka manoloana amin'ny olana misy eto Madagasikara. Eo amin'ny sehatry ny politika ihany nisy korotana ihany koa teo Analakely tahiry androany maraina. Nafampana tokoa teny Analakely teny tamin'ity androany ity satria dia nidina an-dalambe ireo mpikambana avy ao amin'ny antoko avitra ho an'ny firenena nidina teny an-toerana izay nanaparitaka ireo olona tonga teny moa ny mpitandro ny filaminana. Nidina an-dalambe ary naneho ny tsy fankasitrahany ny fitondrana ny afitra ho an'ny firenena niaraka tamina andian'olona samihafa vitsivitsy io maraina io nanoloana ny tsangam-baton'Ralay Mongo. Nogiazan'ny mpitandro ny filaminana avy ao amin'ny MREG ireo fitaovana fanamafisam-peo nampiasaina tamin'izany ary nohezahina naparitaka ireo olona nitangorona sy nanao fitokonana tamin'ny alalan'ny fandefasana vovoka mandatatra amin'ny maso. Mazava loatra fa ny fanatanterahana ny lalàna no ataonay ny famorim-bahoaka natao ety an-dalambe tsy nahazona lalàna, tsy nahazona alalana dia tsy azo tanterahana zany fa dia tsy maintsy mandray ny andraikitra manodify azy ny mpitandro ny filaminana. Miaro vahoaka fa tsy manakorotana vahoaka zany. Vahoaka nono manao hetsika filaminana dika azy zany tsisy nanakorotana teto fa nitafika tokony hiaro vahoaka ndray lasa manakorotana mandeha klimozena samby fitiavana tanindrazana. Any amin'ny toerana tsy vorin'ny olona ary indrindra tsy toerana lieu public zany no anaovana ny famorina mamina ny fanehi-kevitra amin'izay fa tsy manjary fampisivosivy eto tsika raha izao no toy. Eo amin'ny sehatry ny sosialy ny tondra vaovao avy Anosy anao hitahiry toerana izay anisan'ny tafiditra amin'ireo toerana mafampana eo amin'ny fampiasana ankizy amin'ny filan'ny nofo.
telopolo ka hatramin'ny 500 ireo mpivarotena dia saika hita ny Toamasina sy any Anosy Be avokoa raha ny eto Madagasikara manokana. Ny ankizy moa no mibany toerana raha ho any Anosy Be manokana izao. Nisy ary ny atrikasa izay natao nandritra ny 3 andro tany an-toerana izay niarana tamin'ny birao iraisam-pirenena misahana ny asa. Nanomboka tamin'ny taona 2014 ny tetikasan'ny birao iraisam-pirenena misahana ny asa na ny BIT amin'ny fiadina ny fampiasana ny ankizy ho fitaovana aranofo sy ho fidiram-bola. Anjarany Nosy Be no nandray ny fampiofanany ireo mpandraharaha amin'ny fizahatany sy ny hotely any an-toerana. Anton'izany ny famaroan'ireo ankizy arany fampiasana sy ny fivarotan-tena mba hidiram-bola. I Nosy Be raha teo dia isan'ireo toerana be mpitsidika na teratany malagasy izany na vahiny. Ny zava-misy aloha ohatran'ny toerana rehetrarehetra. Misy ankizy zany mivarotena. Zany aloha dia marina ary tsy eto ihany misy an'izay fa na eran-tany ara misy tsy misitrika amintsika rehetrarehetra ny tsy fananana asa zany eto amintsika eto Madagasikara na eto Nosy Be koa raha tsy manana asa be dia be ny ray aman-dreny tsy manana asa dia sasany mety voatery amin'ny fitadiavana velotena zany hoe mety tafiditra amin'ny izay zavatra izay. Tafiditra ao anatin'ireo asa mampidi-doza sy mamoha fady indrindra ny fampiasana ny ankizy ho fitaovana filana aranofo mba hidiram-bola. Nanao tatitra ny talelefitry ny BIT nandritra ny 3 andro fampiofanana fa 30 ka hatramin'ny 50 isanjaton'ireo trangana fivarotan-tena no saika any amin'ny faritry ny Toamasina sy Nosy Be avokoa. Napetraka ny code de conduite izay mameny andraikitra ho raisin'ireo hotely mba hiadiana amin'izany. Ohatra afaka raisinao anatin'io code de conduite hoe misy engagé ny établissement hôtelier fa tsy amela intsony ireo ankizy hiditra ny anatin'ny hotely izay hoentin'ireo mpizahatany na teratany io na vazaha zany ho savaina ny karapanondran'izay olona miditra ao anatin'ny hotely. Ny zavatra misy koa dia ny ligne verte efa mipetraka miaraka amin'ny polisy miaraka amin'ny gendarme dia nanankiray afaka tenena koa ngamba dia hoe nisy engagé ireo hotely tompona hotely eto Nosy Be izay nanosin'ireo hoe ho fanina ny mpiara-miasa rehetra ao anatin'ny hotely amin'ny ady amin'ny fampiasana ankizy. 30 ireo hotely nanaiky sy nanosiny ho fanajana ny voarakitra ao anatin'ny code de conduite. Nanomboka ny alarobia ka hatramin'ny zoma lasa teo ny atrikasa izay niarahany BIT tamin'ny UNICEF sy ny birao-paritra misahana ny fizahatany any Nosy Be. Tonga nandray anjara tamin'ny atrikasa ihany koa ny Prime Ministre Andriamatoa Omer Berzika. Azo lazaina fa nirongatra indray ny asan-jiolahy sy ny fanafiana tatoato ary dia isan'ny lasibatra tamin'izany ny orinasa iray ny sabotsy maraina lasa teo Ritsa. Nisan'ny azo anambarana tokoa fa tsy voatery andresy hatrany ireo jiolahy na dia misy aza ny fitaovam-piadiana nitranga teo amin'ny orinasa vita foama ny asabotsy maraina teo. Jiolahy 5 ny saika androbany ity toerana ity niaraka tamin'ny basy aingana nefa ny fandraisana ndraikitr'ireo mpiasa tao anatiny ny antso ny mpitandro filaminana ary dia voasoroka izay fandrobana izay. Lasibatry ny asan-jiolahy ny orinasa vita foama eny Ankorondrano ny sabotsy maraina teo. Tokony tamin'ny roa rasy fefany no indro 5 lahy nianika ny Tambobe mamefy ny orinasa. Notapahan'izy ireo ny Tsilolvy na Barbelé ny sakana ny lalan'izy ireo. Tany alalan'ity totohatra ity no nandafidirana tao anatin'ilay orinasa. Tapahany teto izy niaraka misy tohatra teto. Tohatra hazo kely izy. Hoentin'ery tohatra hazo io nga tsy mbola io. Tsy vitan'izay fa nofatoran'ireo jiolahy ny iray tamin'ireo mpiambina 3 lahy izay nisahana ny fanaraha-maso ny faritry ny orinasa. Arak'izao hita amin'ny sary zao dia azo heverina fa nanao izay daniny kibon'ireo jiolahy nirongo fiadiana toy ny basy, ny sabatra sy ny pince coupante satria fotoana maharitra noho ny janonan'zareo tao anatin'ny orinasa. Fosoroka nefa ny loza satria na dia nenjehan'ireo jiolahy mpiambina iray dia tafatsoka ary izy no nampandreny lehibeny. Ity farany kosa no niantso ireo mpitandro filaminana avy ao amin'ny service anti-gang na ny SAG sy ny komisariat ny boriboritany fahavalo izay tonga haingana teny antoerana. Nitsoka avy hatrany ireo jiolahy rehefa nandre ny fahatongavan'ireo polisy. Tsy voasambany mantsy no nisy fandrobahana tahaka izao tao amin'ny vita foama. Raha toka solosaina ampoly no efa very nandritra ny fandrobahana indronsesy, fantatra fa vola mihitsy no nilain'ireo olon-dratsy tamin'ity indray mitoraka ity. Efa eny ampelantanan'ny polisy ny raharaha ankehitriny ary misokatra ny fanadiadiana. Ankoatr'izay dia efa misy ny fitaovana sy lamina arifomba napetraka hisorohana ny asan-jiolahy toy izao.
na izany aza miantso amin'ny fiara-miasan'ireo orinasa eny Ankorondrano ny tompon'andraikitra ao amin'ny Votafo aminy. Vadikeo amin'ny lafim-baovao ny fanatanjahantena indray kosa isika ny baolina kitra Rida Tahira. Nanomboka omaly ny dingana famaranana ho an'ny fiadina izay ho tompona Kananalamanga na ny Poule des As mazava ho azy fa nisongadina ry zareo avy ao amin'ny ASADMA izay any ekipa nahita fandresena tamin'ireo ekipa efatra niatrika izany. Mitarika vonjomaika amin'izao fotoana taoriany andro voalohany amin'ny Poule des As nandingana farany fiadina izay tondakan'Alamanga ny ASADMA izay any ekipa nahita fandresena tamin'ireo efatra niatrika izany omaly. Lavondriloma sy ny ekipa ny tamin'isa mazava roa noatra omaly atoandro tetsy amin'ny Kianja Be Mamasina ny Arivo Football Club. Taoriany fanafiana totoafiny andany sy ny ankilany dia ny ekipa Gita sy Malama nokatra nisa voalohany tamin'ny alalan'ity Daka Be amin'ny Florent taoriany tolotronja tamin'ny lohany ity teo minitra fa 7:20 nijery fotsiny ny ando. Niezaka nanenjika nisa trany ny ekipa ny Deker saingy tsy nakobany arato nandrasany indrindra izay tsara vitana tamin'ny telo ity satria natetika navotany Tsatobi na tsy Valamby na ny faiza manokana. Mbola ry lolojo sy ny ekipa indray no nanitatra nisa tamin'ny alalan'ny tolotra ray roa teo amin'ny Sitsiala tany amin'ny minitra fa 7. Tetsakilany kosa dia nirava-tsala roa ny ASSM LGK sy ny Tana Formation FC. Efa nitarika nisa roa noatra mazava ny ekipa ny Ro Auguste hatreo amin'ny minitra fa 15 tamin'ny alalan'ireo baolina roa tafidry Gladison. Nanenjika mafy ny ekipa Frank Radjonar Samba ka nahavita nampitovy nisa tany amin'ny Solaitra Be tamin'ny alalan'ny Santatra roa amin'ny 15 minitra sy René fita amin'ny 20 minitra. Mitarika vonjomaika hatreto ny ekipa ny Serana-Piaramanidina izay any manana isa 3, samy manana isa ray avy kosa ny SSM LGK sy ny Tana Formation FC ary tsy manana isa ny IFC. Tetsy andany dia nanamarika ny vokatry Rofiona tamin'ny dingana pa 2:30 fiadina ambara Madagasikara ny nintsana ny Ajesaya ekipa Nalamanga tamin'ny isa tokana ray noatra nanoloana ny ACDAM 3FP Aparafaravola ny alahady lasa teo. Ankoatra ireo ekipa efatra Nalamanga miatrika amin'ny Poule des As dia samy tafita hiatrika ny dingana pa 13 makopte Madagasikara ny Cospen sy Cosfa avy eto Nalamanga. Ny FC Anjoma, AS Forceur, Forceur de la Côte Est, Thomas FC, Arisot, samy avy any Atsinanana. Ny Forceur de la Côte Ouest, Ascum, RTCO avy any Boeny. Ny Voromairina loatra, Ajesaya Otive, ACDAM 3FP, samy avy any loatra Mangoro. Ny AS Komato, Capricorne, Costam, Mapasi avy any Tsimandrevana. Ny Nat FC sy FC Vakinakaratra avy ao Tsirabe. Ny FC Real City Avtem avy any Orombe. Ny Varatraz, Bemray FC, samy avy any Antsui ao amin'ny faritra Sofia. Ny Knapsa Itasy, ny Akona Ambatomena Matsiatra Ambony ary ny FC Voemara avy any Sava. Ary farany omenanao ny toetry ny andro sy ny toetry ny alina amin'ny anio alina aloha dia arak'izao hitantsika izao 7 degré Celsius ny maripana mangatsika indrindra ary io no maripana amin'izao fotoana izao. Amin'ny rahampitso amin'ny 5 ora maraina eo kosa dia 10 degré Celsius io zany no azo atao hoe mafana indrindra aloha raha ny alina ny androany alina. Ny rahampitso indray dia 12 degré Celsius ny amin'ny 9 ora maraina ary io no mangatsika indrindra, 12 degré Celsius amin'ny 2 ora hariva io no mafana indrindra, amin'ny 10 ora sasany mahery iray minitra ny masoandro no ilentika. Izany koa no fotoanantsika teto amin'ny logité ny amin'ny androany afaka fotoana foy ireo série izay efa fanaraka ao isaky ny alatsinainy eto amin'ny Dreamina. Ny fotoanantsika kosa eto amin'ny logité dia rahampitso indray amin'ny 7 ora sasany. Veloma tompoko. Au cœur de l'actualité du JT, en roulant avec Continental Auto. Ni le JT, miaraka amin'ny art de vivre. Immédiat, l'école de l'art de multimédia Mbatomtsangan, téléphone 26 250 86, vous a présenté